Tatik'Amondramasindrano. Fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Sylvie Andriamaholisoa. Hovelomin'ny mponina sy Nanja. Miaraka amin'i Zoma Aminirina, Nofy ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Avo, manatontosa, Nanja, Razafindrakoto. Andro fahaefatra. Efa tapa-bolana izay ilay Ramasina tsy nody. Sady tsy any amin'ny havany no tsy hita mielingelina any am-piasana. Henjana a! Tena lasa lavitra mihitsy izy sy ny zaza bodony raha izany. Ilay onja be tia anao. Misy fahamarinany ihany ny tenin'i Lema marina e. Nefa izaho malaina be hifaninana amin'ny adalan-dRamasy. Marina fa tsy nanao mariazy am-piangonana izay fa aa tsy azo tsinontsiniavina koa ny soratra ara-panjakana mampiray anay an! Aleo rangahy ho amin'izao ihany an! Raha sanatria lasa tanteraka manambady olon-kafa ve moa izy tsy hadisoako intsony raha hifindra lasy amin'izay aho amin'izay fotoana izay an! Tonga amin'izany tanàna lesy aho a! Tonga amin'izany tanàna lesy aho a! Tonga soa e! Eto amin'izany tanàna tonga soa e! Misaotra an'Andriamanitra. Ody Rabodo a! Ody nareo aty e! Tonga dada fa vao haingana e! Tena le Ramasy indray izay mihirahira tsy misy mpitehaka any ivelany any izay. Rabodo a! Aleo vohaina haingana fa sao hanangona vahoaka eo ka hanala baraka. Fampisehoana tsy misy vidim-pidirana koa moa. Handoa vola aza atao. Midira haingana re rangahy fa manahirana a! Hendry tsara ianao tato a! Ary ianao tany am-pandehanana tany? 103.4. Ny any voyage d'affaires no nalehako e! Hay moa! Humm! Ka nandeha ny afera? Ramasy arety e! Mandeha mandeha ka! Oadray! Mandeha ny sera zery miovaova. Humm! Mandehana soamatsara dia mamenoa ny tany e! Tsara tso-drano, tsara vavaka. Rabodo eto foana hiandry tanàna. Angaha moa tsy efa zay sy Bobby ato no mpiara-miasa e! Izy mikarama taolana moa za mikarama vary masaka. Lasa aloha izay ilay ramaso vendram-belona iny. Dia mihevitra mantsy izy fa zanany ity ato an-kiboko ity an! Aza mba nandra ihany ho ahy e! Ny vola amin'io mitobatobaka tsy misy ohatran'izany. Ampiana foana! Andeha hiantsena aloha Madame Eva fa tsy. Sa Madame Ramasy? Eva! Iza koa ary izany? Miverena aloha e! Rasedy! Fa ho aiza ianao? Hijery an-janako aho dia zaza efa handeha mibizina antsika akia. Hay! Miroborobo ny zanak'ampielezana ka! Fa zanak'ampielezana ahoana koa? Zanak'ampielezan-dRamasy re a! Aza ataonao an'izany ny zanako a! Fa hivadika indray angaha ianao io e? Halako ny maheno an'izany e! Zanako io! Moramora aloha fa ety amin'ny arabe ange tsika e! Ndry! Mody atao an'izany re Rasedy a! Mila mizatra an'izany aloha ny vavako mandra-paha. Sa ajanona hatreo ve ny sera e? Sao dia mba hijambo kosa ary izay e! Fa efa vita ka ny sonia? Inona koa no vita teo? Tch! Efa mandeha izao ny drafitra maty paika fa ianao ihany no tsy mahary boakena eo. Ka sao dia lasan'ny olona eo moa ny voakena be ako ko! Valombarano akia ry Eva fa sao dia lasa tanteraka eo ange nareo mianaka e. Very eto ah. Matoky ahy ny anjaranao Rasedy ah. Mba matokisa Valera rangaha. Iny koa ve dia ho tiako noho ianao? Vola be any no ilaiko fa tsy izay olona ho lany tarangana tsy ho ela iny mihitsy no haharevo ahy. Aza ela ary ianao e! Dia aza adinoina na le moto a, na le tsena, na ny tranony a, na ny compte-ny any amin'ny banky a! Aza manaiky raha tsy voasorany amin'ny zanatsika. Raha mety aza dia aleo izay eny an-kodiny sisa ho azy. Mba mamantam-bonona ny zanatsika e! Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! I Onzer le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data! Fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Be Connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Alina foana ity ny andro. Efa hateloana indray aho izay ny niandry ny hodian'ilay vadiko maditra. Asa na mbola hiova ihany izy iny na tsia. Ny fakam-panahy ity nefa efa ato anaty tokantrano mihitsy. Raha izay efa niaretako izay aloha, efa ela no saika zakan'ilay mambongadina. Saingy ny tena mba nampianarina tsy ho taitaidronono mandroatra ihany. Otry, ary inona koa io hazavana mangamanga be io? Ohatra e, le finday kay no mirehatra. Hay moa ty adinoko tsy nisy feony. Ary misy miantso izy izany. Asm Radio. Laharana tsy fantatro anefa ity izy. Mba tsy numéro miafina aloha e. Ah, aleo raisina. Allô? Allô? Izy indrindra? Za tompoko ny vadiny. Aiza? Ah, eny amin'ny valavakely dia eo amin'ny fefiloha? Tsy latsaka anaty rano? Ay, misaotra nilaza tompoko, misaotra indrindra. Ndrekako eo, loza ity fa matory eny amoron'ny fefiloha ny ramasy amin'izao efa alim-be izao. Adalan'ny tena marina moa ka atao ahoana e? Tsy maintsy mandeha maka azy eny aho izany. Enga anie ka mba tsy ho faty no hitako any. Ah. Leo andefasana someso ry dahy isany mba hijery azy haingana any. Ry zareo mantsy izao no mba somary akaikikaiky eny. Sitrany ahy mba misy manampy ahy hampody azy. Aiza koa moa no hahazakako irery an'iny? Tonga ihany aho. Mafy koa ity mikoropaka ity a. Ohatran'ireny tsy ho tonga ireny teo. Oay, efa ireo mifandrimbona mibata azy ireo izy mirahalahy. Tena misaotra ry reto a! Misaotra fa nisahiranako amin'ity andro alina be nareo. Fa iza koa no seho azo samartana tsaralala mikitikitika vato tony e? Mba akombony re ny vava Ramaso fa efa zao ve manjo anareo mbola be taim-bava ihany a! Ilay onjam-peo tianao. Hay ve Raboto sy ny ekipany e! Ka garde corps zany reo zo sa docker spécial pour moi? Andao hody re e! Ao ianao bataina mandeha. Andraso aloha ramatoa a! Oh kalo oh oh! Sahanao ve ny manalana amin'izao fiadanako eto izao? Ny andro dia volana, za mitsotsotra eto amin'ny bozaka fefiloha, zany ka fahatanterahan'ny teny fikasana, mampandry amin'ny hamainty izy. Mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. F'angaha ianao ity mba mahalala baiboly? Ah, fa niverina ho sakaizan'ny devoly. Andao Ramasindrano handeha. Io reto mba tonga dia batao fa olona efa malemy io koa ve no hamolaka antsika? Euh, ka nareo alo zao a. Ok, ok ô. Lety very aho dia lasa fanahiko. Ary sao dia tokony ho arahako tso-drano hoe mandriam-piadanana. An! Natolotry ny. Orange. Hatik'amondramasindrano. Fizarana faharoa sady farany, tamin'ilay tantara mitohy, nosoratan'i Sylvia Andriamaholisoa. Novelomin'ny mponina sy Nanja. Niaraka tamin'i Zoma Aminirina, Nofy, ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamy Arivony, nandrindra ara-teknika, Aro, nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.